so amin'ny fitokonana kosa ireo mpiasa avy eo anivon'ny birao mandray an-tànana ny loza voajanahary fantatry ny maro amin'ny hoe Bngrc ny Antanimora eny raha ny fanazavana izay nomen' ireo mpiasa moa dia ny noho ny fanitsakitsahana ny zon'ny mpiasa no tena anton' izao fitokonana izao rotsirakotony indray ny eo amin'ny sarany stefana raha zafy mandimby Mitaky ny anesorana ny sekretera mpanatanteraka raharaha eny anivon'ny Bngrc na ny birao mandray an-tànana ny fiatrehana ny loza voajanahary ireo mpiasa ao amin'ity birao ity. Isan'ny antony mahatonga azy ireo manao izao fitakiana izao ny fanaovana tsinitsinina ireo mpiasa sy ny fandrahonana maro samihafa izay ataony ity tompony andraikitra ity amin'ireo mpiasa ireo. Efa tamin'ny taondasa no efa niantomboka ny olana raha ny fanazavan'ireo mpiasa ary efa nisy ny fifanatonana ministeran'ny atitany izay tompony andraikitra voalohany mifandraika amin'ny Bngrc saingy tsy nahomby izany fionana izany ny izany rehefa hoe erikerika mahatondra drano azonareo azonareo angamba le tikola zany hoe erikerika mahatondra drano dia tambatra le izy a dia rehefa feno mijinga dia midebôrta zany zay le zavatra zany inona marina le zavatra le ray aloha le izany hoe fampitondrana misy zavatra kely amin'ny maolona azonareo le izy nahatra any amin'nylehibe ary hatramin'ny hoe faran'ny mpiasa ambanza zay zany tena votoatin'le izy afaka faritana mazava ve le faritana le izy zany a tsirairay avy samy manana an'le izy teniteny masomason'olo hitanareo fa indraindray tsy taty ohatraohatra zay le izy fitantanana koa indraindray ohatra somary hitana atrahany zany io zavatra io ka zay zany le izy hoe mpiasa rehetrarehetra io a ary le izy tsy hoe tsy fitiavan'olona de teneniko eto fa zay zany le izy resaka asa io zay zany le izy a fa tsy hoe ny eo amin'ny fifampitondrana moa no isan'ny tsekendireo mpiasa satria toy ny atao tsinitsina hoy ny solotenan'izy ireo ny mpiasa miisa enimpolo mahery kely eo amin'izao fotoan'izao ireo mpiasa ao amin'ny Bngrc efa andohalika hoy ireo mpiasa ny ranombarika izao ny afara amin'ny fitokonana izao mariana fa tsy hiverina indray ny asana izy ireo raha tsy miala eo amin'ny toerany sekretera mpanatanteraka ny raharaha